Mangarara, mangarara. Fandaharana ametrahana andreo fanontaniana manitikitika ny vahoaka amin'ireo kandida. Iarahan'ny Top Radio sy ny Haop na ny hetsiky ny pirenena entanina. Mangarara, mangarara. Tonga soa indray eto amin'ny fandaharana mangarara amin'izao atoandro izao mana vahintsika tsy izany fa ny candidat la mitondra ny laharana fa 420 fa ny Hery Soa Ernève. Fa miarabanao tompoko. Miarabanao Marie, miarabanao Kotoky, miarabanareo eto amin'ny Top Radio ary ny mpanaraka an'izao fandaharana mangarara izao androany. Fantany angamatonga dia atombokontsika kely fantany voalohany hoe inona natapa-kevitrao ilatsaka hovidiana ho filoham-pirenena. Eo ihany koa moa hoe inona ny tombony amin'ny mahavehivavy manao politika raha ohatra ho filoham-pirenena ao mihoatra ny lehilahy. Ny natapa-kevitra angambany dia efa veriko hatrany fa toy ny fandraisana andraikitra izay efa natao hatramin'izay amin'ny ezaka ametrahana ny tany tandalana sy ny fiediana ny fanjakana ratsy tantana ka mba tsy eo anatin'ilay toerany mitaky foana sy ny ataontsika hoe miteny foana dia aleo miditra tsehatra dia manao izay afaka atao mitondra ny anjara biriky. Izay ny antony. Ama hoe candidat vehivavy indray dia fitondrana mihitsy angambany atao hoe fiovana tanteraka eo amin'ny androm-pansakana izay misy eto Madagasikara. Izay lehilahy foana no mitondra hatramin'izay kanefa dia maro ny zavatra tsy tomombana. Ka aleo angambany vehivavy indray no hitondra satria tsika eto Madagasikara dia efa miaina amin'izany atao hoe fitondrana vehivavy maro ny fandimby teto tamin'ny andro ny talohany andro ny fanjanahantany ary hita fa anisany nanana izy azy ny mpanjaka vavy teto. Raha ohatratra moa zany fisinao eto amin'ny Top Radio mampitsara anao raha lafinao ianao inona ny fanavaozana eo anivon'ny fitsarana na hoe réforme de la justice ho tanterahanao satria maro ny olona amin'izao fotoan'izao no tsy matoky an'izany fitsarana izany intsony. Somary atambatra kely tonga dia anaty fanontaniana maromaro ny ataontsika hoe olana menjady eo anivon'ny fitsarana. Eo ihany koa ny état de droit et de justice populaire izany hoe fanjakana tadalana sy fitsaram-bahoaka na eo ihany koa ny fanavaozana ny rafitry ny fitsarana momba ny section anankitelo na judiciaire, administratif et financier ary farany ihany hoe ahoana ny fomba fanakekezana ny fitsarana ho an'ny sarabe bahoaka. Eo moa zany somary olana matetika mipetraka mantsy eo anivon'ny fitsarana. Mikasika ny inona no zavatra atao ho an'ny fitsarana rehefa tonga eo ny tenako. Voalohany indrindra aloha dia tsara fantatritsika fa ny fitsarana dia andrim-panjakana. Anisany ataontsika hoe ao anatin'ny équilibre des pouvoirs ao anatin'ny constitution raha ohatra ka firenena demokratika sy républicaine isika dia mitovy lenta amin'ny pouvoir législatif sy pouvoir exécutif izany hoe ny fahefana mpanatanteraka sy ny fahefana mpanao lalàna ny fahefam-pitsarana izay mampiatra ny lalàna. Amin'ny zavatra misy amin'izao aloha dia efa tsy mipetraka izay mahafahefam-pitsarana izay satria mipetraka ao anatin'ny ohatrany hoe fitohizan'ny exécutif ihany ny fitsarana ary ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana sy ny haute cour de justice ihany no mandrafitra ny fahefam-pitsarana eto amintsika amin'izao tsika miteny izao. Zavatra misy nefa dia ohatran'ny poste politika ihany ireo toeran'ireo satria avy ao amin'ny assemblée mandrafitra ny HCC misy olona tondron'ny filohan'ny repoblika ary misy vitsivitsy fotsiny ao amin'ny CSM dia hitantsika tato ato koa fa dia mandray fanapa-kevitra politika ny tena ataony zareo fa tsy mipetraka amin'ny matoerany mpanao lalàna azy mpampiatra lalàna azy ka ny zavatra miova voalohany indrindra izany dia izay atao hoe fisarana tanteraka amin'ny fahefana anankitelo samihafa izay ary tsy mifanitsaka fa saingy kosa ny atao hoe mifampiambina
mifampijery satria misy ny contrôle ny tsirairay avy izay voapetraka ao anatin'ny lalam-panorenana kasika an'ireo fahefana anankitelo ireo. Faharoa dia mikasika ny ady amin'ny kolikoly izay mahatonga ny tsy fatokisan'ny vahoaka ny fitsarana. Ny ady amin'ny kolikoly izay manerana ny Madagasikara rehetra mihitsy manomboka hatrany amin'ny androm-panjakana ka hatrany amin'ny birao-mpanjakana rehetra ary ka hatrany amin'izao fifidianana izao raha moa dia mbola manjaka ny kolikoly ka izahay eo amin'ny fitsarana dia afaka manomboka izany satria ny fitsarana dia sady manasazy no mamerina koa ny zon'ny olona ary mametraka ny fanajana n'izay lalàna izay. Ka ny zavatra atao voalohany indrindra aloha dia ny manome ohatra avy any ambony, izany hoe l'exemple vient d'en haut. Ka maro ireo olona izay voaroroy amin'ny resaka kolikoly kanefa tsy nenjehan'ny fitsarana. Atomboka tsika amin'izay ngamba no hoy izy. Na mpanao politika na tsy mpanao politika, aleo ny gros poisson ny atao voalohany indrindra. Ka misy ny dossier izay efa any Bianco sy any anivon'ny fitsarana ahafahana manomboka izany mba hanome ohatra ho an'ny madinika hoe aok'izay ny kolikoly. Faharoa manaraka an'izany misy ny fanamboarana ny lalàna mba hifandraika amin'ny zava-misy. Mila politika. Izany hoe mety hiova ny constitution hoe. Lalàna tsotra aloha ny resaka mbola tsy miresaka constitution tsika. Lalàna pénal ady amin'ny kolikoly ny resahana donc pénal zany. Eo amin'ilay resaka lalàna tsotra ohatra dia maro ny olona menmenina hoe tsy voasazy tsara araka ny tokony ho izy ny olona mamono olona, ny nanolana, ny nangalatra sy ohatr'izany. Nefany araka ny teneniko mitovy ny antsika ny fanasaziana ny olona nangalatra akoray sy ny nangalatra 5 milliards dia izay zavatra izay mila amboarina. Etsy andaniny koa misy karazana raharaham-pitsarana sahala amin'ny hoe ady tany izay tsy voavaha mihitsy amin'ny lalàna izay misy amin'izao. Na dia efa nanao foana ary tsika ny fanovana ny lalàna, le eo amin'ilay hoe mifandraika amin'ny zava-misy mihitsy tsy mampipetraka an'ilay izy. Izany zany no mila amboarina. Ary misy koa ny atao hoe peine alternative à l'emprisonnement sy ny recouvrement des amendes, izany hoe ny fandoavana, tena fandoavana ny lamandy ary ny fanomezana sazy hafa ankoatra ny figadrana ho an'ny heloka sasatsasany. Ary mazava ho azy moa misy koa ny liberté sous caution. Ny anton'ireo dia satria izay indrindra ilay miteraka kolikoly. Rehefa tsy misy zavatra hafa hanasaziana an'ilay olona ankoatra ny famonjana dia mieritreritra aloha ny mpitory hoe raha vao tsy voafonja ilay olona dia nisy kolikoly izay. Ary mieritreritra koa ilay olona hoe raha izay zavatra nataony tokony tsy hampigadra fa tokony zavatra hafa nataony dia lasa izy manao kolikoly. Izany zany isan'ny ady amin'ny kolikoly. Etsy andaniny koa tsara fantatritsika fa tsy ampy ny fitaovana eo anivon'ny fitsarana ka mahatonga ny olona sasany voatery mandoha vola eo satria tsisy taratasy, tsisy encre, tsy ampy olona be dia be ny fivezivezena sy ohatr'izany noho ny fahaelan'ny fotoana dia noho ny izay tsy fahampiana fitaovana izay. Ny budget ny fitsarana dia eo amin'ny 1,8% ny kitapo-bola mpanjakana, teti-bola mpanjakana, ka izay zavatra izay dia mila amboarina, mila mitombo hatrany amin'ny 3% ny budget any io ka hatrany amin'ny 5%. Satria tsika raha nahita ny grevy be tany Frantsa sy tany Belzika dia mikasika an'io teti-bola ampiasaina fitsarana io satria nahena ny fanjakana ilay izy dia tsy fanaika ry zareo. Dia ny teny moa ianao teo iny ny réforme ao anatin'ny judiciaire, administrative, financier. Ny administrative dia mila fantatry ny olona tsara hoe inona daholo ny ady izay tena mila mandeha eny ary izay fampahafantarana ny zon'ny olona izay hoe afaka miady amin'ny fanjakana ary aiza no andehanana, ahoana ny fomba andehanana amin'izay anisan'ny fanovana tiana hoentina koa. Ary mikasika ny fitsarana Cour des comptes na fitsarana momba ny
fampiasam-bola mpanjakana dia tokony ataontsika hoe miasa araky ny fotoana eo amin'ny fotoana ampiasana ny vola fa tsy 3 taona 4 taona teoriana fa tsisy fiantraikan'le izy ny fanodikodinam-bola mpanjakana ny tena goavana indrindra amin'ny resaka kolikoly kanefany 4 taona aoriana ny ampiasana ny vola zay vao tena mandeha ny asan'ny Cour des comptes noho ny tsy fahampiana fitaovana noho ny tsy fisian'ny ataontsika hoe fanovana eo amin'ny pitsopitsony fomba fiasa ary lasa tsisy dikan'le izy fa rapport no atao fa tsy contrôle sy atao hoe fitsarana mihitsy ny fampiasam-bola mpanjakana ka mampisy ny ataontsika fioaram-pefy be dia be izay tsy sazy impunité. Mahakasika ny etika sy ny déontologie-ny mpitsara ankehitriny zany mety isy koa ve ataontsika hoe famerenana izay etika izay satria tsy maro ohatran'ny misy tatoato ohatran'ny hoe voaroy matetika amin'ny resaka zavatra ny mpitsara ohatrany. Ny atao hoe etika déontologie efa mipetraka ary mbola mipetraka foana ao amin'ny Conseil supérieur de la magistrature na filakevitra ambony momba ny fitsarana no mampiatra sy manara-maso azy io ary dia tena maro aloha ny mpitsara izay manaja azy fa isika no tsy mahafantatra hoe maro ny mpitsara izay voasazy satria tsy dia zatra loatra ny fitsarana manao an'izay fampahafantarana hoe iza ny voasazy tamin'inona izay kanefa koa eo ihany koa ny fahaleovantena ny fitsarana sy ny ady amin'ny kolikoly dia mila an'izay fampahafantarana izay hoe rehefa inona no mila mampiatra an'izay fahaleovantena izay ny fitsarana satria hitantsika izao na eno tamin'ny raharatany Morondava farany teo dia niresaka hoe gadra navoaka ka nisy baiko namoahana azy dia eo zany izahay dia gaga hoe mpitsara mpamoaka didy tsy mandray baiko ary olona efa tsy eo amin'ny toerana intsony no mbola manome baiko tsy mety izany eo zany tokony misy le atao hoe andraikitry nireo izay nandray an'le baiko sy nanao foana raha izay tokoa ny marina satria izay no fanazavana nentin'ny ministeran'ny fitsarana dia izay moa no raisiko hoe misy tsy fanajana ny etika déontologie izay ary miverina amin'ilay fitakiany ny SMM tamin'izany andro le hoe ataovy an-tsoratra ny baiko ary iny baiko iny dia tokony ampieritreritra n'ilay olona mandray sy ilay olona manome mba hahafahany miantoka ny andraikitra ny hoe responsable daholo amin'ny tsy fetezany iny fanapahan-kevitra iny na ny mpanome na ny mpandray baiko miara voasazy raha ohatra ka misy zavatra tsy mety kanefa moa tsy tanteraka iny fangatahana iny hatramin'izao noho ny volonté politika satria tsy mety amin'le ataontsika hoe fifanindrin'ny ny pouvoir exécutif sy ny judiciaire ny asiana trace zany baiko mandeha zany satria moa mangarahara ny fandarantsika raha madofa ny irerina eo ianao isany hoe manan-kihana ny resaka lisam-pifidianana natoyle zava-misy ao anatin'ny lisitra hoe any amin'ny faritra Androy ohatra any Atsimo andrefana Iorombe misy hoe fitombona valalaka hatramin'ny Rahitsy maninona ianareo no zao ohatran'ny somary miteny sy ohatran'ny hoe mamohana io zavatra io ary misy kandida hoe aiainareo hoe omena tombon-drany ao anatin'izay azo tenenina ve hoe iza le kandida raha ohatra hoe izay tokoa le zava-misy sa kosa ve mety misy kandida ihany koa ve mety tohanana ambadika ihany koa mety izay ihany koa ve kandida le olona resanareo eto angamba fa tsy hoe mpanohana donc ny tenako no toanako ao anatin'izao filatsahana hofidiana izao fa tsy manohana kandida hafa indray rehefa any amin'ny deuxième tour mety misy arrangement ataon'ny kandida fa hatreto aloha zany namela ny tompony andraikitra tsirairay avy izay hiasa na ny CENI na ny primature moa izay natao hikarakara fifidianana mangarahara ary andraisan'ny rehetra anjara kanefa dia izao zao hitantsika ny tsy fahatombanana za tsy miteny hoe mety nisy tokoa ny tsy fahaizana na hoe mauvaise foi atao anatin'ny zavatra tiana atao fa kosa
le fotoana angambany mety hoe fohy kely ho azy ny tsy nahafahany nandray ny faipera rehetra mba ampisy an'izay tsy ampiena be dia be an'izay tsy fahatomombanana izay fa ny zavatra misy aloha dia izao a hoenitsika amin'ny antso rehefa avy eo moa za sura fa maro ny olona izay hitaraina amin'ny lisam-pifidianana io satria na dia mahita hatrany amin'ny fitomboana isa mifidy roa tapitrisa ray hetsy roa tapitrisa any nisan'ny mpifidy a dia maro ny olona tsy tafiditra anaty lisam-pifidianana io ary matetika dia aty andrenivohitra no tena maro ny tsy tafiditra amin'izao tsika miteny izao dia eo zany le mahagaga hoe any amin'le toerana ambanivohitra sady vitsy olona no tena lavitra indrindra indray a no lazaina fa betsaka le mpifidy ny soratra ny olona tena ny soratra teto andrenivohitra nefa tsy nampidirina le izay indray aloha dia amezako tsiny kely an'ny seni hoe fa maninona n'izao vao navoaka io isa io ary amin'izao raha misy olona miditra eo amin'ny sitany seni andeha hanao an'le fanamarinana ny anarany eo fanamarinana ny anarany a dia tena maro be ataoko hoe 90 isan-jato a tsy tafiditra ao amin'le site rehefa mandeha ny amin'ny fokotany a tsy ao ny anarana misy a ao amin'ny fokotany ny anarana fa tsy ao amin'le site misy a ao amin'ny site ny anarana fa tsy any amin'ny fokotany izany zany dia efa tsisy mangarahara satria raha nandaniana vola be nanao an'io site io a tokony zavatra azo ampiasaina io faharoa manaraka an'izany hitovy ve ny isan'ny olona ny tombo any amin'ny faritra Androy sy any amin'ny faritra Vakinankaratra samy mitombo eo amin'ny 100,000 isa eo raha ohatra ka anankifito eo ny isan'ny toerana be olona indrindra be mpifidy indrindra ao anatin'ny faritra 20 dia voamarika fa mitovitovy isa amin'ireo faritra tsy dia be olona ihany koa ny fitombony mpifidy amin'ireo toeran'ireo raha ohatra zany azavaiko amina isa tsotsotra dia izao eo amin'ny 2.50 eo ny isan'ny malagasy afaka mifidy izany hoe ny antsasa manila ny malagasy zany dia 18 taona no miakatra ao anatin'ny lisitry ny mpifidy izany hoe 50% eo amin'ny raha 25 millions dia any amin'ny 12 millions 5 any zany isan'ny mpifidy ao anatin'ny lisam-pifidianana dia eo amin'ny 9 millions 900 eo dia misy gaga moa zany namantsika izay avy any ivelany milaza hoe ary dia efa manakaiky an'i La Frantsa anareo zany 88% ny taux d'inscription eo amin'ny tahan'ny olona voasoratra eo amin'ny lisam-pifidianana dia hozy izy hoe raha ny tena marina hitantsika sy hitanay eny toerana vitsy ny olona tena voasoratra fa manahy izahay hoe nisy tsy zavatra tsy mitombonao ary nampitomboana natao fanahiniana nampitomboana ireo isareo mba ahafana mangala-bato misy kandida ve ohatra hoe aiainareo anatin'izay hoe hoketrehana ho an'ny kandida izatsana izy roa ity hoe resaka fampitomboana lisitra ity dia inona ny dingana hoe mety ho ataonareo anatin'izay misy tokotrany ny aiainay satria tsara fantatritsika fa ny seni amin'izao io dia mpikambana tao amin'ny senité tamin'ny tetezamita voalohany izany hoe ny senité anankiroa tamin'ny tetezamita dia ireo mpikambana tamin'ny voalohany dia ireo mpikambana amin'izao ireo avy eo moa ny solo iny dia nisy ny seni izay nitarihany minisitra teo aloha tsy tadidiko ny anarany tsy toloiko ny anarany oui voilà dia manahy izahay sao dia efa misy ihany ny fifanarahana na fifidianana sahady ny seni ao anatin' izany fampiasana an'ireo olona izay niara-niasa tamin'ny tetezamita teo aloha teo nefa misy kandida izay fantatritsika tsy hotonoko ny anarany izay manana izany intérêt izany ary za koa dia miteny aminareo fa za dia mbola tsy matoky satria mbola manjaka loatra ny kolikoly eto amintsika ka mampanahy be ihany izany tsy fetezana eo amin'ny lisam-pifidianana io raha iverina amin'ny audit izay nataon'ny OIF tsika dia nilaza ny OIF fa nahita irrégularité na tsy fahatomombanana miisa hatrany amin'ny 2 tapitrisa mahery
1 million d'anomalie ao anatin'ilay isym-pifidianana ary ao anatin'izany dia nahita doublon 12 000 isa na 2,1 zareo ary nahita olona tsy ampy-taona, zaza tsy ampy-taona voasoratra ao anatin'ny lisym-pifidianana. Fa ny olona maty moa izany nanontaniako an'i zareo ary ny maty ve hitanareo tao dia izay moa tsy fantany. Fa ny misy eo dia hoe karapanondronao dia anarana hafana eo, anaranao eo dia karapanondron'olona hafana eo. Dia ireny olona ireny izany raha izany hoe ray tapitrisa izany irrégularité kanefa ny lanin'ny lisym-pifidianana tsy azo kitihana dia ireo zany efa misy olona ray tapitrisa mahery tsy afaka hifidy. Efa azo tenena azo efa afaka miditra mivantana isika zao amin'izao fotoana zao raha misy fantaniana tianareo sy malina apetraka amin'ny candidat mitondra ny laharana 420 mariana fa misy fandamina toy izao antso telo no raisinay amboalohany dia manana 3 minitra présidente moa zany ahafahanao mamaly antso telo ireo dia miditra tsikelikely ohatr'izay tsika zany mba ahafahantsika mba hoe mahavalona ny fantaniana tiantsika rehetra apetraka. Fantaniana hafa toky ohatra nisy fanamarinana saika napetraka teo. Toy izantsika le resaka marabatonga ny biantso misy le iarahantsika mahita zany izay olan'izay présidente aloha tonga dia atsoina hoe présidente zany ianao amin'izao fotoana izao aloha hoe inona zany ny vahaolana sy inona ny hoe sosikevitra ahafahana miala amin'izay toe-javatra hoe olana amin'ny resaka fifidianana izay. Amiko dia tokony mbola sokafana io listy io ary andraisana fepetra manokana fanokafana ny lisym-pifidianana io ary mikasika ny bureau de vote moa tsy voaresantsika teo fa mampiayay anay koa ireo 4000 bureau de vote ny ampy. Izany hoe mila asiana mangarahara ireo bureau de vote aiza marina ary apetaka eraky ny distrika sy ny commune ary fokotany mba ahafantarany olona azy ireny. Mandeha irery ve ianao amin'izay hoe sosikevitra izay sa hoe misy candidat efa mitovitovy hevitra sy hoe mamondry kely amin'izay sosikevitra izay? Amin'izay hoe famoahana ny lisym-pifidianana izay? Amondrina ireo candidat mihitsy ny tenako amin'izay fitakinana izay fanokafana ny lisym-pifidianana sy ny bureau de vote izay ary mbola piko koa mikasika an'ilay chartre de bonne conduite izay ampanaovina sinoiny candidat kanefa ny seni koa dia ao anatin'ny mpampanao sinoan'io chartre io dia misy andiny ao milaza hoe tokony ekena ny valim-pifidianana izay avoaka ny seni nefa misy tsy fatomombanana dia hozy izy hoe tsara be le chartre maninona raha atao lalàna io tokony atao lalàna zany io dia ataovy ao anatin'ny ny code électoral. Mariana moa fa amin'ny afakapitso 3 octobre moa zay fifanaran'izay no atao mba irosikely antsika moa mahakasika ny fifidianana anty ahoana indray mahakasika ny hoe ny fanohanana moa zany zany hoe nataontsika hoe momba mpamatsy vola ny fampilezan-kevitra efa herinandro mantsy sisa dia hitra ny fampilezan-kevitra ahoana ny herijika sy ny ataontsika hoe logistika indrindrindrindra ho an'ny candidate Faniry Herissoa Herinaiva. Marobe ny logistika efa mipetraka any amin'ny toerana rehetrarehetra any ary efa manomboka manenika ny Madagasikara izay maly zao vao nisy QG anankitelo ino moa ty mipetraka any amin'ny faritany dia eny amin'ny Analanjirofo iny dia ohatran'izay koa amin'ity anandro ity mbola misy maromaro mipetraka verina foana amin'ilay resaka hoe ny problème kely dia ireo solotenana ihany marobe ny tsy voasoratra ao anaty lisym-pifidianana ary miteraka olana izay. Misy antso ataribe aloha raisitsika avy eo toizantsika ihany izay. Entomiko miaraba sika atao amin'ny topo radio miaraba ihany koa ny tonga président. Miaraba tompoko. Miaraba. Ya miaraba anao fa mahafinaritra ilay asahinao satria vitsy ny azo atao hoe mbola tanora ao anatin'ny fahatanorana tokoa ianao ary hita hatramin'izay ny zava-misy eo amin'ny fitondranao ny sendikany tsara fa anisan'ny olana mijoro amin'ny hevitra ao ianao. Ny zavatra fanontaniana dia zao hoe
mandritra ity fifidianana sy ny amin'ity dia betsaka ny olona mandrabiraby anareo manatraka fifidianana lelelena fa eo amin'ny fanohanana. Raha tsika mahafantatra ny hoe fanohanana zany dia ao ihany koa ny zavatra vedavin'izy ireny. Betsaka nefa ny kandida manao fanarahana amin'izy ireny. Ianao ve misy olona avy ivelany manampy anao amin'izay hoe fanampiana eo amin'ny fampielezan-kevitra izay dia manao fanarahana manokana amin'izy ireny ianao. Izay ny fanontaniana voalohany. Faharoa manarakarak'izay, misy ny fitenenana hoe misy sanany ratsy ny dia misy soa. Raha ohatra ka tonga ny valim-pifidianana tsy anisan'ny tafiditra ao anatin'ny roa voalohany ianao, efa manana kandida mandresy lahatra anao ve ianao tovitovy hevitra aminao sy ny inanao amin'ilay kandida enina telopolo rehetra hanomana manokana izay kandida. Misaotra indrindra président. Misaotra anao fanontaniana. Zay zany ilay fanontaniana hoe raha vatantsika ilay izy misy olona avy any ivelany ve manohana anao manokana amin'ity fifidianana ity. Antsy manaraka aloha raisitsika ny antsy manaraka. Allô? Io tompoko. Miaraka ty. Tafiditra zao. Ia. Miaraka ny ramatoa mireviny azy amin'ity. Miaraka anareo amin'ny antso. Ia zany nitiko tenena dia izao efa ely izay nanara-maso anao na mivila tsofiny tamin'ny disy andraikinao dia tena voafitarana teny voam-pirenena ary tena manana fanantenana amin'ny mivantana fitarana zany mba ho tena ohatran'iny anglaina lelena mizana anankiroa sy tanila iny hoavin'izany firenena zany orinao resaka fitarana iny. Efa raha mampitroy famirerinay dia engany hoe rehefa ianao na ny olona mitovitovy aminao masika satria ianao dia olona masika mahaverina ianao. Tena olona tena hoe tandalàna. Mba tambory ren'ilay gros poisson sy ren'ilay trondro madinika reny. Masika beronono izy. Andraikitra tokony amin'ny herika tokony hoanina andro vary ireo. Satria mitovy araka an'ilay volazanao ny herika. Manarak'izay araka an'ilay nolazainao teo dia amina mia misy fanarahan-dalàna atao amin'ny telian'izao fotoana. Aminao dia raha mampiasa mirerinay mbola mety any ny rosona amin'ny fifidianana amin'ny fito novambra io ka inona ny tokony ataotsika. Misaotra anao fanontaniana. Mbola misy antso anankiray. Ia. Raisina tompoko. Raisitsika. Tafiditra amin'ny vatana ianao eto amin'ny Top Radio. Allô? Eny tompoko. Manahoana tompoko? Manahoana e? Miaraba ny kandida manokana aloha zany Miarabanao koa. dia fanontaniana tokana ihany. Misy fanokanana fitokanana zavatra nataon'ny mpilo era-journal mampianina zava-bita anankiray zany efa tambany fito teo zany ohatry izy ao aty président tony ho anao mankandida sy mampitsara anao ara-dalàna fa izy zay sotra tompoko. Misaotra anao fanontaniana. Manana telo minitra anao zany amin'ny malinanareo fanontaniana telo avy any amin'ny mpiaintsika rehetra izao. Mikasika ny fanontaniana voalohany hoe misy olona manampy ve ianao avy any ivelany, financement avy any ivelany. Dia ny valiny dia misy tokoa ny fanampiana izay avy any ivelany avy amin'ireo diaspora zany hoe malagasy izay mipetraka any ivelany sy ireo namana vahiny koa teratany vahiny izay mifanampy amin'ireo gasy an'ireo. Marina aloha fa tsy hitovy mihitsy amin'ny volan'ireo olona izay efa avy nandrobany firenena sy avy nivarotra tanindrazana ny volanay fa nefa kosany dia atao izay ampy an'izany amin'izao campagne izao. Mikasika ny hoe iza no mety totoanako amin'ny deuxième tour. Iza nga no hanohana anahy amin'ny deuxième tour
no ataoko fanontaniana satria zahay dia manantena ho tafakatra eo amin'ny deuxième tour raha ohatra ka ny intention de vote no resahana satria na dia tsy manao Facebook sy ataontsika hoe nandray anjara tamin'ny sondage daholo ary ny olona izay manana eritreritra hifidy anay dia izahay mandeha ny toerana mahita fa mila fiovana ny malagasy ary mila vehivavy ihany koa mila reny hiay azy eto amin'ity fireneny ity ka raha tsy misy ny fanodikodinana ny ataontsika hoe ny safidim-bahoaka dia mety ho anisany tafakatra amin'izany deuxième tour izany ny tenako. Eo amin'izay izany vao hijery hoe iza no afaka hiara-iasa ary dia hamafisiko fa tsy hiara-iasa amin'ny olona efa avy niara-niasa tamin'izay fitondrana ny kianiko teo ny tenako ary tsy hiara-iasa amin'ny olona izay efa avy minisitra na prime ministre izay teo amin'ny fitondrana izay efa nikianinay ary mila olom-baovao ny firenena. BDP no milaza manana programa n'asa tsara be fa tsika mahita fa dia samy eo amin'ny fitondrana daholo zao na ny UEM na ny fisandratana fa nefa inona ny zavatra ataon'zareo fa maninona moa zareo zao tsy efa manana ministera 2 isa tsy efa manomboka an'izany vina fisandratana sy izany UEM zao mba ho tsapaitanana fa miandrinina mbola manjaka ny tsy fandriam-pahalemana mbola mifamono ny vahoaka ary mbola miaina ao anatiny tsy fahampiana tanteraka. Fanontaniana fahatelo, misaotra betsaka ho an'ireo izay manohana sahady sy mankahery ao anatin'izao ataontsika hoe fanamby goavana be izao fa dia voaray ny entaentanareo ary araka ny teneniko teo dia ho samborina tokoa ireo gros poisson satria za dia niteny hoe ny ohatra voalohany dia atao avy any ambony ka tsy ireo pirina intsony no samborina amin'ny resaka kolikoly fa ireo tena londoam-pisorona amin'izany fanaovana kolikoly izany hoe les gros poissons ka dia manome toky anao izay ry madama fa dia izany ny zavatra anisany atao voalohany. Mikasika ny CENI, io ilay lazaiko teo, misy hatrany amin'ny 1 million mahery ny anomalia na ny tsy fetezana ao anatin'ny lisam-pifidianana kanefa dia mbola mikiry ny OIF milaza fa mety io dia nefa izay dia miteny hoe ny OIF dia olona mandalo ihany, herinandro izy nanao ny auditiny fa isika izay miaina eto tsy hanaiky mihitsy isika malagasy rehetra raha tsy tafiditra ao anatin'io lisam-pifidianana io isika izay tokony fidy ary izay olona tsy tokony ao anatin'io lisam-pifidianana io satria fictif na diso na doublon na mineur dia tokony miala ka izay no hitakianay hoe mila sokafana indray mandeha io na inona no mety ho fetraka an'izany ho sokafana io ary hitakianay izany ary farany mety ve ny fitokanana zava-bita tamin'ny 20 septambra lasa teo tsy mety mandika lalàna ary madisqualifie ka oka dia ampitandrina izay mbola manao an'izany fandikan-dalàna izany fa izay dia tsy tafatafa mihitsy ny angataka ny disqualification anareo. Ianareo zay tompona andraikitra fa tsy mety izany tsy manaraka tompoko tompoko tabaka somary ataontsika hoe iverana kely anisan'ny zavatra somary nalazalaza ihany koa ny dossier Mamy Ravatomanga aloha misy antsony no resitsika edy zay fantaniana zay. David Travataranao eto amin'ny Top Radio. Miaraba madame candidaty. Miarabanao koa. Tsy ianao ve manaiky raha ohatra hoe efa zany ny zava-misy ataon'le CENI maninona ny mora mba hiemitra kely amin'ny volana May any ny fifidianana io dia mba hambarina aloha ny zava-drehetra satria nareo andany volao nefa zavatra ohatr'izany no zavatra efa miandry anareo ao. Faharoa manaraka izany dia izao rehefa tonga le bulletin tokana tena ho alefany amin'ny fidy dia tokony manao maky mandray esanty nareo dia kosehana le bulletin dia atsofoka ao anaty hirona dia jerena aloha olona na miova izy na tsy miova fa misy produit ataony zareo io dia bulletin efa précoce efa le candidat tian'olo laniny efa voakose avany dia mitsofoka ao anaty hirona io dia na mifidy ary ianao mifidy tsara dia raha riva io rehefa sokafana dia le candidat tiany zareo communauté internationale ho lany eo ka tokony mba maily ihany nareo amin'izay zavatra izay fa dia misaotra tompoko. Misaotra anao amin'izay fanoroan-kevitra izay
antso manaraka raisina tompoko raisina ianao antso manaraka miaraba jaune fa ty androany toko miaraba ny candidaty tany Yeso Vernay. Miarabanao koa jaune avy any Andohalo. Na ny feonao raha dia tena nahafinaritra fa fanontaniana apetrako aloha fa napetrako dia tsotra be tsotra positionny présidence de semaine vis-à-vis-ny frantsay. Faharoa ny hevitrao lalàna malagasy io anaty lalàna ianao tena lalàna malagasy io sy lalàna ndakoty frantsay ataoko globalement izy ataoko en général fotsiny dia fahatelo farany momba an'le napetraka azy fanontaniana trocap hoe mitombo 4 000 na 5 000 bureau de vote raha matokony ireny hoe manana délégué 8 000 contre les bureaux de vote taloha satria tsy maintsy 2 délégués à chaque bureau de vote. Tena topo misaotra anao amin'ny fanontaniana. Antso ray farany aloha dia avy eo valitsika izay fanontaniana izay. Mbola tsisy antso. Misy antso anankiray latsaka miaino anao tonga mivatana eto amin'ny fandaharana mangarahara. Miarabany nareo amin'ny tompoko rahateo dia naraba ny vahiny tompoko. Miabo. Zavatra voalohany ndrika dia midirany toetrany candidatsika fa efatra amby roapolo fa ny tiako mba angatahana anao madame présidente dia izao mangataka aminao atao izay maximum anajanonana ny fividianana io aloha satria mila mazava ny fitantanana ny firenena fa tsy hoe amaikamaika ny fividianana sika dia olona mpangalatra indray no avy eo atsotafarina mihitsy Madagasikara ao anatin'ny taona maro fa aleo lalao mazava raha tia andresy voaka malagasy dia mila mahitsy aloha tsika tsika zany mila manao zavatra madio amin'ny taranaka tsika mijery ny tenatsika fa mijery ny taranaka fa raha zao zavatra zao no ataotsika fotika ny firenentsika ny arinany ka aloha zany madama fa fantatay ny zavatra naotanao teto mangataka aminao zay mba manaova maximum aloha lalao madio apeto amin'ny firenentsika eto sotra teto. Misaotra anao indrindra amin'ny fanamarinana sy ny fangatahana. 3 minitra no amalinao an'ireo fanontaniana izay napetraka ny mpiaino teo. Eny ary mikasika ny hoe anankiroa telo ka zareo teo nilaza an'izay fanemoran'izay voalohany ny teny hoe tsy mety zao zavatra zao sy dia tokony ahemitra amin'ny mois de mai ka hoe keko ve zany. Raha izany zany no antaniana dia ahitso kely tamin'ny HFI nangataka fanajanonana ny fifidianana dia tsy d'accord satria ametraka transition tsy fantatra hoe hafiriana no nangatahany zareo dia tsy itovizako hevitra izay. Amin'izao kosa nefany no io le hoe tsy fatomobana ny lisam-pifidianana ka mila maro dia maro ny olona izay tokony mbola hiditra ao ary mila maro koa no anarana na ny tsy fatomobana izay asorinao ka raha ohatra ka mila fotoana lavidavitra no anaovana izany dia tsy tokony hihoatra ny mois de mai izay dia ekeko. Raha ohatra indray hoe mikasika an'ilay bulletin an'ilay hoe ataovy izay fomba rehetra hanakanana ny fifidianana io dia tena manome toky anao ry mpiaino izay niantso teo fa dia anao izay azoko atao rehetra mihitsy mba hampisy lalao madio amin'ny resaka fifidianana eto Madagasikara mba tsy olona izay efa nangalatra sy efa voapirofo fa nivarotra an'ity tandrazana ity ambongadiny no mbola hiverina eo ka raha ohatra ka misy ny fomba rehetra afaka manao an'izany dia ho ataoko daholo izany izay toerezako toky ary fampitandremana ihany koa ho an'izay mbola mithavize mikasika an'ireo hoe manana délégué isaky ny bureau de vote 520 tsara kosa ilay fomba fanosana vaovao na ny toerana misy an'ireo 520 ireo arany tsy hitakory hoe aiza satria araka izay lazaiko izay hoe ny bureau de vote 20 000 isa ny fantatra hoe arisy ary amin'ireo 20 000 ireo ara misy bureau de vote no foanana dikan'izay ilay 4 000 5 000 vaovao mbola tsy hay hoe aiza ireo satria
tsy misy mangarahara mihitsy amin'ireo isana bureau de vote ireo dia efa miezaka fampiresaka ihany moa izay candidat hoe aiza sy aiza daholo ny fandehany izany ary inona ny tokony ataontsika ary hoy sisa hoe fa maninona re no herinandro alohan'ny ataontsika hoe tapa-bolana alohan'ny anombohan'ny fampelezan-kevitra vao mamoaka an'izany lisitry ny bureau de vote izany ny CENI ary any anaty site web satria zahay vao nanomboka tamin'ny 1er août dia efa nangataka an'ireo teny amin'ny CENI eny amin'ny ratsamangaiky an'ny CENI fa tsy nanana izany ry zareo dia efa taty aoriana vao alefa any amin'ny site web ary ny olona any amin'ny faritany any tsy voatery anana accès amin'ny internet. Ok, mahakasika ny fantania fanaperakitsika teo ihany mahakasika ny momba le hoe dossier Mamy Ravatomanga mba afaka milaza kely ny hevitra ao hoe mahakasika an'le hoe mampitsara anao moa izany hoe ahoana ny tena fipetraka izy io sy ny resaka eo amin'ny famotim-bola. Kasika ny dossier Mamy Ravatomanga sy ny famotim-bola ary ny mahavoaroroa ny candidat anankiray ao anatin'izany dossier izany dia hoy izy hoe fa nahoana re eto amintsika eto Madagasikara tsisy fanenjena azy nefa vola eto amintsika no voalaza fa nofotsiana. Eo izany dia efa mampieritreritra ihany koa ny fahafahana ataontsika hoe manakana ny fitsarana tsy hanao ny asany. Izay moa ilay lazaina ny anatin'ny tonokiranay izay omeko anareo rehefa avy eo ny hiranay Rafaneva misy hoe avy alao ny mpitsara anao ny asany. Misy an'izay ao anatiny ka hoy izy hoe tsika tokony ho sarotiny amin'ny zavatra ohatr'ireny satria voalaza fa amina tapitrisa euro maromaro ny vola izay nofotsiana tany ary resaka misy ifandraisany amina fivarotana bois de rose sy nanodinkodinana volam-panjakana io zavatra io. Ka raha isika malagasy ny tsy ho sarotiny amin'ny ireny raharaha ireny dia tsy mety fa zao ny firenena frantsay no manenjika dia tsika tokony hanaraka manao requête conjointe ohatra. Eny tompoko antso manaraka izany tafiditra mivantana ianao eto amin'ny onjam-peo Top Radio amin'izao fotoana izao. Miala tsiny tompoko nday jaune ihany aty Andohalo ramatoa présidence nationale azafady tompoko candidat ianao fa tianao namaly amin'ny fanontaniana koa le hoe position anao vis-à-vis amin'ny frantsay azafady tompoko. Avy dia valiko avy hatrany izay fanontaniana izay sy misy fanontaniana iray izay adiny kokoa izy teo dia mikasika le bulletin unique ny positionko vis-à-vis amin'ny frantsay. Za tena miteny izany fa hatreto aloha dia tsy misy firenena atao hoe miara-miasa amiko fa kosa ny olo-tokana izany hoe olo-tsotra na teratany frantsay, Allemagne, Suisse, Cameroun, Sénégal, Congo, Rwandais reny izany afaka miara-miasa fa le hoe firenena ray manontolo mihitsy tsy misy izay. Ny mikasika ny frantsay manokana za zany dia miteny hoe isika zany ny mpitondra antsika no tsy mahay mifanaraka amin'ireo vahiny dia lasa le vahiny no tsy tiantsika nefa le mpitondra antsika ireo zao fa andeha hiverina daholo mbola tsy tahotritsika tsy menatra andeha hifidy azy indray. Ny toe-tsaina zany mila amboarina fa tsy hoe andehantsika ka hala vahiny. Izay ny positionko mikasika ny frantsay. Misy antso efa tafiditra ao dia tohizantsika le fanaoan-kevitra mahakasika an'ilay bulletin unique. Ia tompoko. Ia tompoko. Raba tompoko. Ny azy aminy an'ilay fanaoan-kevitra amin'ny raba iny moa. Efa fantatra mihitsy izy fa ho ara-bato resaka fifidianana io e. Adino tsara fa an'izay. Ao amin'ny vivao sao dia efa malaza mihitsy fa izy tsy tia halala an'izany resaka zavatra izany. Satria candidat mpifaninana azy maro miresaka mahakasika ny zavatra lasa teo aloha. Raha hitanao ny any amin'ny association ny CENI efa manadahana izy hoe aoka mba tsy hiditra ny vie privée ny olona tokana izy na fanaratsy mahary misy anona satria ilay fanaratsy iny tsy dia fanaratsy loatra fa filazana amin'ny marina ny any olona. Ary tsy gasy manana ny resaka hoe ny minakena tsy fantatranary no mampisalasala. Ka hitondra filokenana izany ve ianao dia tsy tia ho fantatra mivoaka ve ny zavatra moanao manontolo. Tsy haiko fa ho an'ilay gasy moa tsy fantatro fa fieritreretana izany ny olona malagasy dia tena hoe olona tsy manina disidika mihitsy eo anaty tsy mahafantatra ny zava-misy.
ekosehana foana zany izy io fanadiovantena fa isy an'ity moa io anarana verivery nisy nianatra amin'izay taloha fifidianana tsy nisy alesiko zany resaka anarana very na hoe faute zany fa teo amin'ny 10 izy io ranga tsara io satria io nanampisan'io anarana tsy mandeha jeloniny io io tena marina le voalazanao le hoe ho atao miala baty io satria any amin'ny zavatra io anarana io mihitsy no tainova satria ny numéro karafanao koa apetana any amin'ny karapifidianako ny tena anarako ary amin'ny hafa izay le matoka za moa tamin'ny 10 le nisy an'le aferandao mihitsy de tsy rano tsy fita satria ny tena chef de foko tanky mihitsy hoe tsy mety fa aleoko manety an'olona tsy anana satria zao ve de oariny satria ny anarany mamako lasa amin'ny anarany zopavy nileniko no nileniko niteraka anahy ny datako lasa amin'ny dadany aby zenerako no niteraka anahy fa olona tsisy fitaovako tsy vovoloko zany de amin'izao ianao zany ifidy sa tsy ifidy sa io mahay tsika fa misy hevitra ny fidela zanatera zay ho atsika kapitan zany mba samy manana an'le iny ty rehefa fangalatsary amin'le anina zany de iny isakinao le erigeretratra zany tokony anana zay de mahalaina sary le vato sambafitsy any de amizay tsy tanteraka le alabato atao zany fidela zanatera moa zay ary izy miteny mihitsy mijory fa hoe izy vavolombelony tantaran'io lehilahy karaha io ary samy manao fasefasany io zany samy manao mivatana an'izy fa ino fa tsy tanteraka zany zay fa de hoan'lo miafa indray misaotra anao faneho-kevitra antso iray farany antso iray farany zany eny tomoko tsy hoe farany amin'ny fandarana fa farany amin'le asesy io dao tompoko dao are avy aty misy be mahakasika an'le tsy fametezana ao amin'ny listy fifidianana tsy zavatra navoaka ny senisy io rehefa alefa ihany zany ny campagne dia manao ihany zay ny candidat fanesy sorinevy sa anohitra hatramy farany amin'ny zavatra tsy mety manaraka zay zay zany manentana ary manoprisika koa fa tena ajanony aloha zavatra ataovy zavatra ampijanona io fa perte fosiny anareo raha ohatra miditra amin'io zavatra efa misy halatra be atao any amin'ny senisy any amin'ny ACC fa lasa maneky zavatra ratsy anareo raha vao miditra amin'ny zavatra io zay misaotra tompoko misaotra anao faneho-kevitra misaotra anao amin'ny sosi-kevitra mikasika ny bulletin unique valiko manaraka tsara ho fantatra fa le spécimen bulletin unique ampianarana ny mpifidy dia hafa mihitsy amin'le bulletin ho arotsaka ao anaty urne eo zany de efa mampiahy le zavatra tenenin'le namantsika ny antso teo hoe misy encre spécial zany izay mipoitra rehefa ao anaty urne ka ninona ny soratanao tao de izay tiany nosoratanao ihany zany misoratra ao zany zao de efa tsy azo ekeny zany fa de ho jerena akaiky mikasika an'izany faharoa manaraka an'izany de hoe efa tsy manjary io lisitra io sy io fifidianana io isy ny alabato atsiravina ka manina raha jany hoe de izy hoe raha tena tsy maintsy izay no raha vao tena mitombona zay zavatra zay de tena ataonay zay fomba rehetra tsy ampisy an'izany alabato amin'ny fifidianana izany na tsisy hatramin'ny fifidianana ary ireo tsy fahatomombanana rehetra izay voalazanao teo de tena mampalahelo tokoa satria tsy hainao rery andriamatoa no tratra an'izany hoe hafa ny voasoratra ao anarana hafa no tena izy ka de io no mahatonga anay mangataka hoe okare amboarina ireo tsy fahatomombanana misy ray tapitrisa ao anatin'ny lisitra ao ninona ho vokatra izany ary fantanina farany teo sy fanamarinana hoe anao ihany ve sa anajanona izahay de hozy izy hoe anao izay fomba rehetra anatsarana an'ireo ataontsika hoe fepetra ampisy fifidianana mangarahara ka raha efa ohatra ka tsy tomomba an'izany de ho hitantsika hoe inona ny zavatra ho ataonay marina koa ny tena hoe mila hajanona io rehefa tsy mety fa satria raha mandrika no mety ateraka izany fifidianana feno alabato izany eto Madagasikara antso manaraka eny tomoko zay makirana ma présidente
za za mba maniry hoe misy fidianana olona tianaiky ny fifidianana an'io a tsika tsy hoe manao ohatran'le fifidianana fa le tsy fahatombanan'le fifidianana mazava be zay dia aveo a tokony mitambatra anareo olona mitovy hevitra amin'ny fahamarinana tompoko presizeko tsara amin'ny fahamarinana de rehefa vity zay tam'ireo de miantso olona mba manino hevitra satria za tena resy lahatra hoe 90% vahoaka torana zay hevitra zay satria fahamarinana ny divana nokely zany hiaro fahamarinana rehefa fahamarinana ny divana tompoko tena resy lahatra avao fa 10% re mpangalatra sy mpandrobo ihany iny tianao anao presiny hoe anao ny fividianana io e fa raha tena say izy ka tena hijoro amin'ny firenena izy mihitsy ny tokony anety anatsika androary anao fahamarinana aloha vo amin'ny fividianana fa le presiny ohatrany hoe lakle fany aminazy nefa diso fanatenana be reo oloreo ka mampahenao andeo matao prezidanty a mirasy anao ro mivavaka anao a tonava amin'ny tanjorina tompoko sotra betsaka tompoko misaotra indrindra anao le ny antso antso manaraka eny tompoko eny fa azonao tonga de valiana angama raha ohatra nisy fantanena mipetraka teo ay misy antso tafiditra raisana aloha ty antso dia tompoko ia tompoko afaka miteny avy hatrany a tapaka le antso manaraka indray ary eny tompoko allo ia tompoko tafiditra amin'ny vatana eto amin'ny tompoko radio ianao eny tompoko mahisa avy aty ato ia tompoko miaraba ny vahiny a angamba raha mety vahiny raha fandony atao situation zao no fifidianana mety ny filamina tonga mba Madagasikara satria ny antony raha horaikitra ihany ny fifidianana io tsy lava de président tavavoky eo a tsy atodorotona amin'ny toerana misy azy fa mba raha ohatra de eny tsika zay moa asatrana fifidianana fa ohatra mba nombokevitra ihany a hoe sao de aherikany amin'le mois de mai le izy a de préparena tsara daholo mihitsy le zavatra tsy mombana rehetrarehetra mba afanze tikatana ho azy eo mba milamina amin'ny mandat anankiray tombany fa raha zao aloha le situation mino fa tsy atodorotena zay président ho lany eo amin'ny 2019 président vaovao fa mba ay aloha zany tena marina fa anareo ihany no mahita mety eo anatin'le lalao atao de mba falerina fotsiny na mahaolo-toetra de mitoetra misaotra anao indrindra ny fanamarena eny afaka mamaly ianao raha ny zavatra voalaza teo moa zany a de hoe mila mikambana nareo zay mitovitovy programa na sam'ireo candidat de ny candidat zay tena olom-baovao ngamba no afaka miaraka ary eo ihany koa zay candidat atao hoe tsy ny karamainy ny candidat hafa zay tranainy mba hanabe isa fotsiny fa azo dinihana daholo zany mikasika ny hoe tsy lamina tsony de tena mitovy hevitra aminao izahay hoe manahy mafy amin'ny fiparitahan'ny fitaovam-piadiana marobe any amin'ny faritany rehetra any asa raha fantatrareo fa teo Ambalavao zay moa avy any Ambalavao de mahazo ny olona foana zay ihany a tena feno fitaovam-piadiana miraradraraka eran'ny tanàna amin'iny faritra atsimo rehetra iny ary tamin'ny tapava-bolana nisy an'izay mihitsy hoe andiana olona 300 mahery mitondra basy de gaga ianao misy hatramin'ny basy mbola mifono sachet io a tsy nisy sary moa satria zareo any tsy de tena manana fakan-tsary sy telefona misy sary fa de mandefa ny tatitra aty aminay fotsiny a de manahy izay hoe inona reny zavatra hitranga avy eo koa mbola misy andreto olona zay everiko angamba fa tena manana ny antony ihany koa izy mahatonga anazy manangana hevitra hoe milaza fa mitsangana ny fanjakana eta maleo tena avaratra atsimo atsinanana de gaga izay hoe inona rety lasa fanjakana eta fédéré ve tsika sa eta indépendant maromaro ka de lasa saina fa engane hoen'ny tompon'andraikitra izao antso ny vahoaka zao na de ataontsika hoe sombiny ihany arany a raha nisy antso teo amin'ny 12 angambany teo a dia izy 12 miara ny teny daholo hoe
asio fieverana io lisy mpifidianana sy ho alabato amin'ny fifidianana io fa tsy lamina Madagasikara kengany eo en'ny tompona andraikitra izany fa raha izahay dia efa miady mafy mba hampisy an'izany fahatomombanana ao anatin'izany sy ny fandraisana fepetra tokony ataon'zareo mikasika an'io lisy mpifidianana tsy mandeha amin'izay laoniny io. Fa fanamariana avy any amin'ny mpanaraka antsika Ramatoa Faniry Ernaivo mikasika ny hoe avy any fianaratsoa ohatra misy kandida anankifito nahoana ianareo no hoe tsy namondry kely dia hoe ahoana zany aty amin'ny fifidianana aty amin'ny hoe deuxième tour ohatra hoe aty ve zany vao efa hamondry kely sy hiara-dalana fa tany aloha mbola samy mandeha ho azy tsy dia hoe na ifandamina loatra ve sa hoe ahoana? Ny tena marina tsy mifampiresaka mihitsy izahay ireo ary raha ny tenako angambany dia anisany nametraka candidature voalohany indrindra taminay ireo ka raha hoe mikasika an'izay mety ho fifampiresahana aminay izay avy any Fianaratsoa dia ataoko fa mbola tsy tara izao dia afaka mifampiresaka foana. Izay tonga voaloha zany toanana. Tokony izay tonga voalohany toanana. Ihany mifantania kely mipetraka hoe mety misy fifandraisana ve candidat Faniry Soa sy ny candidat anankiray Orlando Robomanana. Tsy azo hina mahatonga ilay fanontaniana fa dia tsisy fifandraisana aloha izahay na dia mifankafantatra tsara ary. Ny antony mahatonga an'izay fotsiny mantsy nisy fotoana ny elo hoe indrindra moa zany amin'ny syndikalista nareo hoe mety hisy fifandraisana ve amin'izay dia ahoana ny tohan'ny tolona syndikaly amin'izao fotoana izao raha ohatra ka laha filoham-pirenena ianao dia mety ho tanterahany daholo ihany koa ve mahakasika anareo hoe hetaheta tamin'izay hoe filohan'ny SMM izay. Ny zavatra nitakinay tao anatin'ny tolona syndikaly izay nitarihako dia ny antefa tany amin'ny tompona andraikitra eo anivon'ny mpanatanteraka sy eo anivon'ny fitsarana ary miankina amin'ny atao hoe volonté politika sy fandraisana andraikitra eo anivon'ireo sehatra anankiroa ireo ka raha ny tenako ny tonga eo amin'izany atao hoe fanjakana dia tsisy antony mihitsy tsy hanatanterahako an'ireo ary ao anatin'izay koa ny ao anatin'ny fitsarana satria fanatsarana ny asa-pitsarana no nitakinay fanatsarana ny tontolo izay iasanay ka ina moa ny antony tsy hanohizana an'izany efa tsy ao anatin'ilay tolona syndikaly intsony ilay izy fa tena ao anatin'ilay hoe ianao no manatanteraka ny zavatra novetesinao ary ianao no tena manana ny toerana tsara ataontsika hoe mieux placé anao an'ilay izy ary izay moa no anisany nahatonga ny latsaka hoe reraka ny mitaky fa aleo miditra tsehatra dia manao azy. Maraparana antsika azy angambany misy fanontaniana iray ity mikasika ny hita mielany amin'ny tambajotra tserasera moa ny hoe ianareo ny antoko zama manolotra anao dia niresaka tamin'ny hoe mpahay lalàna maître moa zany William Bourdon izay isany hoe nanitsoka na hoe niapanga ny ny filoham-pirenena Guinée équatoriale moa zany tamin'izany fotoana izany hoe misy candidat hoe zany efa kendrenareo koa amin'izay amin'ity hoe fifidianana ity na hoe olona nitondra teo aloha hoe rehefa miala eo amin'ny toerany dia ho tratran'izay hoe fanenjana izay toa ilay filoha équatoriana teo aloha. Tsara ho fantatritsika fa mbola tsy ao anatin'ny toetsaintsika eto Madagasikara ny manao hoe namboako nambon'olona rehefa vantana dia kary ary rehefa mainty dia mainty rehefa fotsy dia fotsy na filoham-pirenena teo aloha io na mpanao politika io dia tsy misy olona tokony ambonin'ny lalàna ka rehefa tokony ho enjehana izy dia enjehana ny zavatra nisy teto anie dia miezaka mitazona fahefana sy fitondrana foana ny mpanao politika manaonao foana teto amintsika mivarotra tanindrazana sy nandroba dia lasa intouchable satria ampiasainy daholo ny fahefam-panjakana rehetra hiarovana ny tenany ary anisany misy eritreritra ihany koa raha mandeha amin'izao fotoana izao hoe misy candidat izay voaroroy amina le niresahantsika teo amina raharaha famotsiam-bola any ivelany any ka dia maro no mieritreritra hoe sody izay mahatonga azy ireo hiazakazaka mafy ianao izay hampalany azy ary handany vola tsy tokony tsy foroana mba hampa-intouchable anazy eo amin'ny nivon'ny international dia hozy izy hoe na ho lany eo ary ianao Jacob Zuma zany ankeka teo amin'ny toerana nonitsana noho ny affaire corruption ka sao dia ianao mieritreritra hoe raha eto Madagasikara ianao ny intouchable dia any ivelany ianao dia intouchable ihany koa fa any lalàna dia miatra. Izany hoe mampiasa ny faraherina ireo zany nareo amin'izay koa hoe mampiasa ny farafahaizana izy
olany eo dia efa tsy zatsona manentsika amin'izany fa ny firenena ataontsika hoe iraisam-pirenena ary ny resaka famotsim-bola dia lalàna iraisam-pirenena fa tsy ana firenena anankiray. Manana ray minitra anao amin'ny tiananao mivinanao indrindrindra moa zany teo moa tsy tena nisy resaka toe-karena fa ohatra hoe ao anatin'ilay vina zany hoe mba asiana resaka mahakasika ny toe-karena dia mba omena ray minitra ianao no ny fiakaran'ny vidim-piainana eo ihany koa ny fanomezana asa ho an'ny tanora mety inona ny vahaolana afaka omenao mahakasika an'izay a. Ny vina izay entiko tsy tiako mampiasa an'izay hoe vina izay fa ny anahy dia tetikasa. Ny tetikasa izay hoentiko dia mifototra tanteraka amin'ny fametrahana ny tany tan-dalàna ary ny ady amin'ny kolikoly mba ho fototra hametrahana ny fampandrosoana eto Madagasikara. Tsara fantatra fa raha vao mbola misy ny kolikoly dia mitsoaka foana ny mpampiasa vola ary ny malagasy dia tsy afaka piasa vola eto an-toerana mihitsy noho io kolikoly io satria kely ny vola afaka tena azo ampiasaina fa lasa any amin'ny kolikoly ny betsaka. Dikan'izay dia ireo izay tena manam-bola mihoapapana avy any ivelany mafia rehetrarehetra io no tena ampiasa vola eto dia tsisy fiantraikany any amin'ny karama. Ka ny azy zany dia fanadiovana tanteraka an'io sehatry ny toe-karena io mba ahafahan'ny rehetra manomboka amin'ny teratany malagasy mampiasa vola sy mampitombo ny fiarikarenany. Manomboka hatrany ambanivohitra izany eo amin'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono. Faharoa manaraka an'izay dia ho averina amin'ny laoniny daholo aloha ireo contrat rehetra izay nanomezana fitrandrana ny harem-pirenena ka mety misy ahiarina kolikoly. Tsy misy zany tonga dia afaka hitrandraka avy hatrany an'ireny fa ho averina ho dinihana ka raha sanatria misy kolikoly dia ataontsika remise en question dia tokony sy fiantraikany tanteraka amin'ny vahoaka malagasy ireny harem-pirenena ireny fa tsy hoe manana or 500 tonnes volamena 500 tonnes any Betsika isika nefa na ny lalana mandeha any arany mampivadika tracteur ka mahafaty olona isan'andro isan'andro. Ny lalana amboarina, ny fampianarana amboarina ihany koa mba hifandraika amin'ny tena ilain'ny vahoaka satria tsika mila teknisiana mahay mitrandraka ny harena eto amintsika. Mila ihany koa mpianatra sady mahay no manana traikefa sady miofana no miasa no mianatra ary ny mpiasa indrindrandrindra izay harena voalohany indrindra eto Madagasikara ny olombelona dia omena ny toerana mahizazy amin'ny karama mahavelona sy ny asa mendrika izany. Ny sport ihany koa dia anisany omena toerana lehibe ao anatin'izany fampianarana izany satria anisany manana olona be dia be tsika izay miasa matianina amin'ny resaka sport nefa ny sport eto amintsika dia ambany ny ataontsika hoe ny lentany ary tsy tafiakatra international mihitsy. Eo koa ny énergie izay mampimemena antsika isan'andro sy ny rano fisotro ka ao anatiny fametrahana fanjakana tsara tantana no fitsinjarana ny vola mba handeha eny fotony amin'ny décentralisation effective no ahafahana mamatsy herinaratra sy rano fisotro amin'ny toerana rehetra satria alefa avy hatrany any amin'ny collectivité territoriale décentralisée ny teti-bola ahafahan'zareo miasa sy mampandroso ny toerana misy azy avy ka ahafahany mamatsy voalohany indrindra ny herinaratra sy ny rano fisotro ary ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny hôpitaly sy ny sekoly amin'ireny toeran'ireny ary ny fananganana kooperativa ho an'ny fambolena sy fiompiana ary ny jono. Iverenako kely ny kasika ny fahasalamana satria anisany fanavaozana lehibe eto Madagasikara dia ny fanaovana accès aux soins pour tous izany hoe fahafana mitsabo-tena maimaim-poana ho an'ny rehetra fa kosa misy fandraisana anjara kely dia ny mutuelle santé izany hoe mikambakambana mandoha vola isam-bolana na isan-taona ny olona rehetra ary vola kely symbolika satria amin'ny fotoana izay tsy mamparary ianao mandoha vola ary rehefa marary ianao dia tsaboana maimaim-poana eny amin'ny toerana rehetrarehetra eran'ny Madagasikara. Maro koa ny fanampiana ny momba ny vehivavy sy ny fandrisihana tanteraka ny vehivavy handray andraikitra mba ho ohatra ho an'ny firenena. Tsika eto Madagasikara dia betsaka ny
vehivavy eo amin'ny 51% kosa fa tsy tena hoe 70% na 80%, 51% 52 latsaka eo dia mila ampiana ny vehivavy satria ny vehivavy no tena fototry ny fiarahamonina, ny vehivavy no tsy mitsoka didy ary ny vehivavy ihany koa no ataontsika hoe mahomby amin'ny sehatra rehetrarehetra afaka mitondra ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana fa tsy hiandry fotsiny ho sahala amin'ny taloha ka dia miara-misalaha amin'ireo lehilahy izay efa mandray andraikitra eto amin'ny firenena. Manapetra moa fotoanantsika maniny an'io tamin'ny fandaharana mangarahara misaotra anao candidat Fandirso Herinay vao mitondra ny laharana fa 420 moa ny vahintsika androany. Anampy kely teny farany mikasika an'izay dia mbola ny fanentanana ihany ho antsika rehetra isan-tokantrano any anamarina ny anarantsika ao anaty listim-pifidianana ary hiara-hitaky aminay ny fanokafana izany listim-pifidianana izany mba hampidirana ny anaranareo ahafahanareo maneho ny safidinareo. Izay no amin'io zany tao amin'ny fandaharana mangarahara fa atsona ihany ianao ramatoa kandidaty amin'ny manaraka hoe hitondra ny hevitra manaraka eo anatrehan'izay raharaham-pirenena sy fifidianana izay. Toky Rafalimanana sy Marina Andriantsoava no teo amin'ny fanolorana Doli kosa no nampifandray antsika any tokantrano any. Makasitraka tompoko. Mangarahara, mangarahara. Fandaharana ametrahana andreo fanontaniana manitikitika ny vahoaka amin'ireo kandida. Iarahan'ny Top Radio sy ny Hope na ny hetsiky ny olom-pirenena entanina. Mangarahara, mangarahara.